Paramed vous présente émission spéciale l'entrepreneur. Sehatra ho anao mpandraharaha aterinatrandy ny araba sy ny fakasitrahana ho antsika rehetra mpijery sy mpanaraka ny fahitalavitra matv amin'ny alalan'izao fandarana sy fampandrosoana na émission spéciale des entreprises izay arahanao isan-kalakamisy alina izay efa mahazatra toy izao. Eto amin'ny fokontany Ankorondrano tsy lavitra firy ny renivohitra no sady ivon'ireo orinasa lehibe anisan'ny ray amin'ireny ny savonnerie tropicale izay hitondrany fandarana émission spéciale des entreprises ho antsika mpijery sy mpanaraka ny fandarana indray ny tsy ambaratelon'ny famokarana savony amin'ny tena kalitao ambony sy tena tsara ary vokatra tena vita malagasy. Raha ny orinasa savonnerie tropicale izay notsidian'ny ekipan'ny émission spéciale des entreprises nanaovana fanadihadiana tamin'ny teny io ity dia orinasa tokony ho reharehan'ny malagasy manontolo raha ny fananana azy ary anisan'ny orinasa manana ny toerany lehibe aty amin'ny ranomasimbe indiana satria tamin'ny taona 2020 no zany hoe efa hatramin'ny ny andron'ny repoblika voalohany no niorenan'ny orinasa tahaka izao sy nahafantarana ny lazany raha eo amin'ny lafin'ny famokarana savony manara-penitra izay takin'ny fenitra iraisam-pirenena ny famokarana azy. Arak'izany ndeha raharantsika avy hatrany ny fanadihadiana. C'est le président Tsiranana, accompagné de M. André Ramarousson, qui a inauguré à Tananarive l'usine ultramoderne de la savonnerie tropicale. Répondant aux paroles du jeune PDG de cette entreprise, le chef de l'État a prôné la coopération étroite du secteur public et du secteur privé pour une lutte efficace contre le sous-développement. Alohan'ny hiampitantsika amin'ny tena fanadihadiana ifotony makasika ireo dingana tsy maintsy arahana ny amin'ny famokarana savony amin'ny tena kalitao tsara dia tiako ny mampatsiahy atsika mpijery sy mpanaraka izao fandarana émission spéciale des entreprises izao fa nandritra ny fanadihadiana ifotony nataon'ny ekipanay teo anivon'ny orinasa savonnerie tropicale dia teraka ho azy tao anaty ny fahatsapana fa ay misy malagasy orinasa malagasy afaka mifampitahy amin'ireo orinasa hatrany ivelany amin'ny zava-bita malagasy toy izao ka hoe omeo lanja ny vokatra vitantsika malagasy. Tiako ny tanindrazako dia manjifa ny vokatra malagasy aho, azadino ny fanjifanao ny vokatra tena vita malagasy dia fa anisan'ny fandraisana anjara eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana ny toe-karem-pirenentsika. Koa andeha ary ho arahantsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Eto amin'ny Seranatsambon'ny Tomasina no manomboka ny tampanjotra an'asa. Tamin'ity alina ity, songa cristal izay sambo lehibe sady ary fomba vita ny taona 2009 no nitondra ny menakomby izay akora fototra namboarana ny savony rehetra eto amin'ny savonnerie tropicale. Menakomby tsara kalitao sy tsy mifangaro, nafarana manokana avy any Australie, na États-Unis, na Brésil izay atoby eo amin'ny toeram-pitobiana lehibe izay amin'ny savony tropicale eto amin'ny Seranatsambon'ny Toamasina. Mandritra ny fotoana hitrohana ny menakomby, ny mpiara-miasa ny savonnerie tropicale rehetra teto Toamasina dia miasa andro manala tsy ny ato. Rehefa avy nafanaina tao amin'ny sambo lehibe ny menakomby dia trohana amin'ny alalan'ny fantsona ho ao amin'ny tombo-pitobiana 5 lehibe izay fananany orinasa eto amin'ny Seranatsambon'ny Toamasina ihany.
ary afaka mitahiry menaka hatramin'ny 540 taona. Troana indray ireo menaka avy ao anaty toby pitobiana ka afindra ao anaty vacon citerne izay fananan'ny orinasa ihany koa. Ny menaka dia taterina amin'ny alalan'ny fiaran-dalamby izay mampitony seran'Antsambon'ny Toamasina sy ny orinasa savony tropikala aty Antananarivo Akorondrano. Rehefa tonga aty Antananarivo dia ny ekipan'ny ordonnancement commercial no mandray ny fitohizan'ny asa sy miomana amin'ny famondranan'ny menaka. Ataony fanamarinana tsara ireo plan manidiny vacon citerne. Hafanana indray ny menaka ho afaka hotroana sy afindra amin'ny tobi-pitobiana menaka lehibe eto amin'ny orinasa mba ho tehirizina mandra-mampiasa azy indray amin'ny famokarana ny savony. Miisa 730 ireo mpamokatra savony eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny savony tropikala irery manana fitaovana arifomba hanodinana ny menaka ho savony. Ankehitriny anefa dia tsy afaka mamokatra afa-tsy ny 500 ny famokarany ny orinasa izay mahatratra eo amin'ny 5,000 taona isan-taona izany, nefa tamin'ny 7 taona lasa dia afaka namokatra 7,000 taona isan-taona izy. Ny laboratoirany dia manara-maso andro-manalina tsy miato ny kalitaon'ny savony vokariny. Noho ny fanarahan'ny savony tropikala amin'ny fenitra iraisam-pirenena sy ny teto an-toerana, noho ny fanajana ny zon'ny mpanjifa, ny kalitaon'ny asa no nahatonga ny savony tropikala azo ny fankataovana iraisam-pirenena sy teto an-toerana. Tonga eto amin'ny orinasa savony tropikala indray isika ao anatin'ny fandarana émission spéciale de entreprise izay efa lazaina tamintsika tery ambonivoany. Andriamatoa René, chef de département fabrication. Aiza zao misy antsika azonao hazavaina ve ity amin'ny era de stockage ny savony tropikala zao tsika zareo mamonzo moa zany misy terina ngeza be anankitelo zay mahazaka centre fanaovana stockage na menaka amin'ny vrac zay matière de base matière akora fototra fanaovana savony. Isanareo reny zany misy variété reny ndray zareo fa tsy amin'ny vrac ao ny menaka ao koa sodakotika dia ao misy sira zay zany ny tena akora fototra fanaovana savony. Ny anankiroa fanaovana solution fanaovana solution machine fa tsy maintsy avadika rano mantsy le zarabe fa tsy hoe vety meto avadika dia rehefa vita rehefa fanaovana azy rano izay maha solution tsy dia vita ataon'eto installation. Installation manoloana tsika zay io ny antsoina hoe efa fanapezankely efa fa tsy tena zay fa ny tena plaza azy dia sapony tsika tao continue automatique. Zany rehefa manao transformation hoe ao ny menaka ao ny sira ao ny sira tonga dia alefaty nozena amin'ny pompe de jeu dia transformé automatique izy atony zany tonga dia lasa mivadika partie dia aroa ireo zany ireo misy volavo misy chaudron misy tomenina efaty zany rano azy sirinity ity installation hitanareo aty sotominay le rano iny amin'ny tena atao ato zany traitement le rano na le siriny izy vo traité izy dia ato izy ny concentré
Saraka eo am'zay zany lasa rano isirinina no zany fagnary sirakely sorony ny sira dia nitareo mibarika kely zany fixerinina brut remissinareo am'zay zay ny ty zone de transformation la fabrique tsy ka hoany amin'iny définir ndraiky zay fanaovana sesage sy conditionnement rehefa avy nanaraka ireo dingana vitsivitsy zay narana ao anatin'ity orinasa lehibe zay mamokatra ny savony isika dia eto amin'ny département de production atao amin'ny chef re sara indray izy indray no anazavantsika makasika an'izay dingana manaraka izay avy amin'ny chaudron moa zany ilazana azy avy any zany le pâte de savon mamay izy zany dia stonina makato amin'ny bac d'alimentation avy any amin'ny chaudron zany vangeza be andrahoina savonely zany le savony dia stonina io makaty amin'ny ligne de production rehefa avy any izy dia alaina pompe mampitana azy zany dia ampiakarina ko anatin'ny machine ambony atao mesure ny lazana azy ny atao zany amaina le savony dia mitana atao machine le vy anankiray zay mizara telo rehefa tafidinao izy dia efa maina efa savony mihitsy zany efa maina am'izay amaina amandona ilana azy dia mandalo etape anankitelo izy ao fa rehefa mivoaka eto izy dia efa tena savony manana bikana ravarava zany efa azo efa compacte zany no ilazana azy dia mandalo ny machine découpeuse sy ilazana azy dia mivoaka an'ity rehefa mara zay ilana azy anaovana azy atao zany arakaraky le forme ilaina zany rehefa mivoaka avy any zany le savony dia efa manana zika ohatr'izao izy zany efa tena savony mihitsy ary savomanitra rehetasika fa aton'ity machine ity nanomezana azy ny zika dia ilaina azy manakuwa kwera tani randani teze mandrea titurane zare zarani ranitani kyo tiko no takatimba takaruko zare zarani ranitani kyo tiko no takatimba zany savony rehefa tena vita tanteraka tao anaty carton dia ohatran'izao ny vita azy efa tena vita tanteraka irendy na rahantsika irendy ny fanadidina ifotony makasiky ny orinasa savony tropical raha toka amokatra savony raha toka anangana orinasa zay amokatra savony amin'ny tena kalitao tsara sy manaraka ny fenitra takin'ny famokarana iraisam-pirenena ianao anorinany anisan'ny orinasa manana maizy azy raha ny orinasa savonnerie tropical orinasa tena malagasy modely tsara lay tahaka ho an'ny mpandrarà malagasy ny vokatra zay vokarin'ny orinasa koa andeha azy ifanometanana ifanoana mba ampiakatra ny tombabidiny vokatra malagasy manoloana ny fitobandreo vokatra maro isan-karazany avy any velany izay mamono ny toekarem-pirenetsika lazaiko anao nametraka lovasoatsika vehivavy na dinika maro zao nosy manjy lay tena manjy sy ambaratelo ny tare arakaraka ny hoditra ao ny fangaro ampiarahana aminy jerenao nge fiovany e teo aloha dia toy izao ny tarehako rehefa nampiasa ny nosy manja kosa hitanao miova lasa madio sy mandimandinao izany ny tarehako raha teo manjy nosy manjy lay tena manjy tonga atao amin'ny madame Nirsoa ny émission spéciale des entreprises zay tompona andraikitra voalohany miandraikitra ny fahasalaman'ny mpiasa
sy ny asa sosialy atao anatiny sy any ivelany afaka azavainao fohy ve makasika izany andraikitra izany. Ny momba ny fahasalaman'ny mpiasa misy ny fanafody efa natokan'ny société isam-bolana ary tony reto hitanareo reto, misy ny fiarovana ary misy koa ny première urgence. Dia raha misy mpiasa zany marary ka vita eto izy dia atao eto ihany, fa na tsisy dia evacuena any amin'ny hostily na koa entina any amin'ny hôpitaly. Dia ny any ivelany indray ny asa sosialy any ivelany miankina amin'ny fangatahany ny manao fangatahana zany no ahafahana manampy, ohatra hoe ny fokontany manodidina ny école misy akany zay zao nefa misy nanao fangatahana. Kamiakasimidina Jazuenu nandrua riba reni fanano manidina Tare Taranirani tanijo Tiko lotra katimba takaluku Tare Taranirani tanijo Tiko lotra katimba takaluku Émission spéciale l'entrepreneur. C'est Joano Pandara. Vivez les nouveautés avec Coiffure du Monde. Extension des cheveux, arrivage des mèches d'extension 12 pouces à 20 pouces et de volume plus de qualité. 100% Human Hair. IFAGI vous propose des formations professionnelles en industriel, génie civil, tertiaire, informatique, paramédical, agro. Pour tout contact, 032 40 736 51. Rehefa avy tondratsika pijery sy mpanaraka ny fahitalavitra matv amin'ny alalan'izao fandarana émission spéciale izao indray izahay dia hitondra anareo eto amin'ity ivitoerana izay toby anankiray orchidée blanche izay mia ireo ankizy sy ambana ara-tsaina izay eto Androbeny misy ny Fohibeny. Anisan'ny ivitoerana anankiray izay mahazo fehiny ara-tsosialy avy amin'ny orinasa savonnerie tropicale izay tsy dia antsika tely ambony ity ivitoerana ity. Anisan'ny andraikitra lehibe izay sahan'ny fiarahamonina izany kanefa tsy mikely soka amin'izany fiahina ara-tsosialy izany ity orinasa lehibe anankiray tena malagasy ary vokatra malagasy ary orinasa manana izy azy eto anivon'ny ranomasimbe indiana koa izany orinasa izany. Anisan'ny adidy sy andraikitra lehibe izay tsy azontsika hidivirana izany fa indrindra ihany koa adidy sy andraikitra lehibe ho an'ny fanjakana miasy manampy ivitoerana izay ny ara-tsosialin'ny ankizy tsatrany fahasimbanana tahaka izao. Raha tsy isika malagasy, raha tsy isika samy malagasy ny mahatsapa ny maha-malagasy atsika ny mazava-dehibe ny fiarahamonina malagasy iza indray no afaka anao izany. Miarabanao izahay atao amin'ny fandarana émission spéciale d'entreprise Ramatoa Andrinarivony Faralalao izay coordinatrice ny ivitoerana orchidée blanche izay eto Androhibe izay efa niorina tamin'ny 2016 rehefa avy mitondra ny mpijery ny fandarana tao anatin'ny orinasa savonnerie tropicale izahay dia nahita fa anisany manao fiahina ara-tsosialy ngeza be izany orinasa izany ary nisan'ny ray amin'ireny ny ivitoerana orchidée blanche izay miorina eto Androhibe ny fanontaniana apetraka dia hoe manahoana ny endrika izany fiahina ara-tsosialy izay mipetraka mivantana amin'ny ivitoerana orchidée blanche izay eo ambany fitantana. Oui, ni fikambanana orchidée blanche dans le centre médico-éducatif les orchidées blanches j'étais nayady fanny fanapiny savonnerie tropicale dia anisany mahazo tombotsoa lehibe tokoa avy amin'ny orinasa io satria hatramin'ny orenan'ny fikambanana eny atao hoe norenan'ny centre zany tamin'ny 1974 dia ny savonnerie tropicale hatrany no nanampy anay arabory
na tamin'ny fanomroany zany a na fitantanana isaky hatramin'izay ka hatramin'izao ny savonnerie tropicale zay tsy nitsahatra nanampy anay a nanome voly fanampiananay a 2 millions d'ariary isambolana izy amin'izao fotoana zao ko titsika amin'izany no ameny anay isataona fanampiana lehibe izay tena mivaingana fa ny fanampiana hafa ihany koa dia rehefa manao hetsika reny hetsika ataonay zay a reny atao hoe vivre ensemble na colonie de vacances dia eo ihany koa izy a manampy anay araboly izy araka zany a manampy anay koa izy a ara-tolotsaina sy fiaraha-miasa satria ny président directeur général savonnerie tropicale ne no namorona ny tsy fikambanantsy ary mahafantatra tsara zany zavatra ataonay ato a malala ihany koa zany ny etaeta tiany ray aman-dreny ho atao an'ireny zaza mitondra fahasembanany reny a dia tsy nitsaratra izy mitondra ny anjara brikiny ary mivadiny no talet général piakanty miasa maimaimpona ho anay zany hoe ny savonnerie tropicale sy ny orchidée blanche zany dia azo vazaina hoe ray ihany Ramatu Alena Faralala izay tanana izao fitoerana izao ny orinasa savonnerie tropicale izay iray ihany izy ianao atao anatin'ny izay teo izay ka anisany fankazatsaka ny orinasa io ankehitriny noho ny fitobahan'ireo vokatra maro izay miditra eto amintsika teo ihany koa fotoan-tsatro izay nalaovan'ny firenena orinasa tena malagasy ary malagasy ny mpanorinasa kanefa dia mahavita fehina ara-tsosialy ngeza be salana izay anisany zany ianareo maro ireo ifitoerana maro samihafa izay anaovany fanampiana ara-tsosialy tahaka izany fa ho anareo kosa raha toka misy ny fahatapahany fanampiana na olana mihitsy izay menjady amin'ny orinasa io salamo zany manahoana ny mety fiodinan'ny ifitoerana izay mia ao anatin'ity ifitoerana orchidée blanche ity izay tantaninao dia tena olazaina hoe ho zava-doza tokoa no anjo tsy ho an'ny orchidée blanche ihany tsy ho an'ireo ray aman-dreny 10 mianatra eto ihany fa azo lazaina ho an'ny firenena ihany koa ngambany satria ny orchidée blanche dia anisan'ny pionnier anisan'ny rereantsika zany a amin'ny fitaizaina reny ankizy mitondra fahasembanany reny raha eto a Madagasikara na eo anivony Océan Indien na azo erazao tontolo zao ary dia manana anjara toerana angoza be ny orchidée blanche na nanampy ary nanorona ny sehatra iray a mba ahafahana manampy ireny olona ireny izay manana zo tokoa mba ho karakarainy raha mitenitsika hoe manana zo hianatra daholo ny olona rehetra tokony manana fianarana zany reny ankizy reny raha tsy misy moa ny centre ohatranytony dia makaiza daholo reny olona be dehibe reny raha tsy misy ny centre ohatranytony misy ve namparitaka eran'ny Madagasikara ny fikambanana misy nitaizany reny olona manana fahasembanany reny ny orchidée blanche ny afaka nanao an'izany a dia teo ny fanohanana ary dia araka nyvoalazako teo hoe ny savonnerie tropicale nitondra ny anjara brikiny be dehibe tokoa koa dia angambany hitatsika eo zany ny sary hoe ouvert daholo zany zavatra rehetrarehetra na atao nandritry ny 7 taona izay a dia ho zava-doza no azo jinay a zava-doza na azo fikambanana zava-doza na azo firenena satria ouvert zavatra verin-dalana lavitra be indray isika amin'ny ezaka zay efa natao nefa ny tiako ihany mba miteny hoe any andafy ihany hoe zay ataontsika copie foana hoe inona ny zava-misy ihany a ny fitoerana ohatran'izao dia ny fanjakana ihany koa manampy fa indrindrindrindra ny orinasa manampy orinasa amin'ny alalan'ny inona amin'ny alalan'ny fanomezany fanampiana ny reny orinasa reny amin'ny alalan'ny fampienana ny hetra rehefa manampy toerana ohatran'izao zany ny orinasa dia mahazo tonga dia mahazo réduction ny hetra zay tokony ho alohany mahazo fanohanana amin'ny fanjakana ka raha ohatra indray ny savonnerie tropicale zay orinasa mba reharehantsika malagasy ihany koa satria vitany malagasy izy indray no mbola azo lazaina hoe penalizena amin'ny alalan'ny fanekensika ny fitobahany reny entana zay vitany velany reny dia verina fa mandrora amin'ny tsy lany ihany tsika zany satria manimba ny zavatra vitatsika
Ramatoa Andrenarivoly Faralalao izay coordinatrice ny ifitoerana Orchidée Blanche izay mitaizany ankizy sembana izay eto Androibe ny Fohibeny. Inona ny afatra tianao apetraka manokana ho an'ny fiarahamonina sy ny fitondrana ihany koa izay misy amin'izao ankehitriny? Inona ny afatra antso angamba ny tiana atao hoe antso ho antsika rehetra zany a, tsy ho an'ny orinasa savonnerie tropicale ihany fa raha tiantsika androso ny firenena dia tsika zany mame asina voalohany aloha zavatra vita malagasy. Raha hoe qualité ny savony angamba ny mety hoe hoitsika hoe mety ho lafo kokoa an'ireny zavatra vita tonga eto amintsika ireny, fa ny qualité ny zavatra vita dia tsara. Rehefa zavatra tsara zany dia tokony anjarantsika mame asina an'le izy a, miezaka manampy an'le orinasa. Manao antso ihany koa zany ho an'ny mpitondra zany a mba hijery an'izay zavatra ahafahany manampy an'ireny orinasa ireny, satria araky ny teniteniko teo dia zava-doza ho an'ny firenena raha orinasa efa ngoza be ohatr'ireny, manana ny maizy azy ohatr'ireny, rehatsika niarahantsika ny alala hoe nahazo an'izao prix promotionnel coupe tary jaune savonnerie noho ny zavatra vitany. Dia raha reny zavatra marereny fleuron de Madagascar ohatran'ireny no vonoina tampoka, dia zava-doza angambany raha hoe ariva aveo indray tsika dia hitady hoe anorona orinasa na hitady inona indray tsika hitady jaune France indray nefany a ny zavatra ananantsika ary a isika ihany no manimba azy. Fahatelo angambany dia hoy izy hoe araky le teniko teo hoe zava-doza ho an'ny firenena ihany koa raha toy ny fikambanana tohitony izay mandeha azo lazainao ao hoe rehare, satria teneninay hoe rehare tsy izay no mitenen zany fa rehefa misy olona tonga avy any ivelany ka hijery an'izany social zany dia tsy amin'ny Orchidée Blanche no entina ny olona mba ahafahana mijery hoe zavatra tsara anankiray mandeha. Inona ary ny fanohana anazy? Eo ny fiantsonay hatrany ny fanampian'ny fanjakana, fa anisan'izany ihany koa jereny reny olona manampy reny, na ny olona afaka mba hanao asa soa, ohatra hoe manao miincité an'ireny orinasa ireny be dia be ny tokony mbola ataon'ny orinasa tsy ny savonnerie tropicale ihany fa ny société hafa, ka rehefa mba tonga amin'izany fehatra zany hoe ahena ny impôt satria mandray fanampiana ho an'ireny centre ireny izy a, dia verina fa andeha ho azy ny fanohana ny fanjakana nytolo centre tony. Ka dia ny antso angamba dia hoe samy tokony endrainy ndraiky ny rehetrarehetra manalaona ny zava-misy fa mampalahelo raha tonga amin'izany fijiny savonnerie tropicale zany a, ka tonga hisy fitraikany aty amin'ny asa sosialy zay tokony mahazo tombotsoa ihany koa. Anisan'ny orinasa manana ny maizy azy raha ity orinasa savonnerie tropicale ity, orinasa tena malagasy, mamela ankohonana anjatony maro ity orinasa ity, ary malagasy no mpahazo tombotsoa amin'izany. Ambonin'izany rehetra izany dia anisan'ny orinasa izay mandray anjara betsaka eo amin'ny asa sosialy sy fanasoavam-bahoaka ihany koa ity orinasa savonnerie tropicale izay etry ankohondrano ity ny Fohibeny. Anisan'izany efa narahantsika tao anatin'ny fanadihadiana teo aloha ny ifitoerana Orchidée Blanche izay etsy Androibe ny Fohibeny, izay ifitoerana fidezana ireo sembana ara-tsaina izay adidin'ny fiarahamonina sy ny fitondram-panjakana tokoa raha ny fiahina ireny ifitoerana ireny. Kanefa ity orinasa ity dia tsy mikely soroka ny amin'ny fanaovana asa sosialy sy ny fanasoavana ny ifitoerana maro tahaka ireny. Raha tsy isika malagasy no ifanasoa, raha tsy isika malagasy no tsy ifampitsinjo, raha tsy isika malagasy no ifanaja sy ifanome vonahitra ary ifanohana ny amin'ny zava-bita tena malagasy, iza indray no anao izany. Arak'izany dia adiditsika tsirairay avy, adiditsika mpanjifa ary indrindraindrindra adiditsika fanjakana no mametraka politika fampandrosoana matipaika mba hiarovanareo orinasa sy vokatra malagasy manoloana ireo fitobahany vokatra avy any ivelany eto amin'ny firenentsika. Eto ampamarana izao fandarana asa fampandrosoana na émission spéciale d'entreprise izay arahanao eto amin'ny fahitalavitra MATV isan-kalina toy izao, dia inona fa napetsi-po ary namoa indray ny fitiava-tanindrazana
sy ny ambopotsika malagasy indray ny fandarana sy ny fanadihadina zay nentina taminao teo anivony orinasa savonnerie tropicale zay tena orinasa reherentsika malagasy ny manana azy rehefa avy ny tongatsika mpijery mpanaraka ny fandarana dia misy ny spécial directrice tao anatin'ny orinasa savonnerie tropicale atao izahay dia eto ivelany eto zay misy ny foy beterany orinasa savonnerie tropicale indray no hitondray anareo fa amin'izao dikana farany zao dia tongeto ny société civile amin'ny alalan'ny fikambanana hafary malagasy izay ametrahana fanontaniana mahakasika ny fahafantaran'ny mpanjifa malagasy ny orinasa zay tena orinasa malagasy ary vokatra malagasy ka fandinina mipetraka iskina zay folohan'ny fikambanana hafary malagasy izay miaro sy mitsinjaka izany sosialy baoba izany ao ny fahitana ya misotranao ianay nametraka zay fantany zay tsara mariana aloha dia ny fandaharana zay miezaka ampafantatra be somaro ary inay tafapaiky any ampiaino sy ny malagasy manontolony atao hoe fitiavan-tanorazana tena marina dia mitondra an'izay anjara birikina roa zay nareo eto fandaharana dia manasana hafary malagasy tiako mariana koa fa tsy hoe fisehosehoana no ilazantsika sy resantsika matetika eto a fa be dehibe reo zavatra tena marary ary tena mila olazaina eto amin'ny tany sy ny firenena satria tsy zakatry ny malagasy intsony ilay fanatotoloana raha izay ny ilazana azy ro zavatra vita avy amin'ny ivelany a mamono ny orinasa malagasy misaotra ny savonnerie tropicale ihany koa isika napetrahana antsika androany a ampitahantsika jerevana ny cadence zany hoe atraiza fefy izay a efantatsika androany fa be dehibe reo tompona ndraiky mpanjakana fa efana mpanao lalàna amintsika ty fandaharanty a ro tompona orinasa malagasy a ireo manam-pahaizana eto Madagasikara herinay fa itony raha tsara briky zay amin'ny émission androany ty hoe voalohany zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena dia be loatra faravarany toetsainy loantsika mpanjifa aloha satria ny olana tena gaovana mipetraka dia izao difficile orinasa malagasy mitovy amin'izao mety ny tao fandaharana izao a dia no everina manatin' izany rehetrarehetra zany a fa fanomezana asa mifanobodirina amintsika fitiavan-tanorazana tena marina amin'ny fanjifana ny visa malagasy ka izahay a ngamba tsisy fitsoviana ampiaintsony fa imbe dehibe no nandatabatra mahakasika an'izay nefa ry malagasy hoe mba jereo fa danger any amin'ny point rouge sika kehitriny a hitatsika ireo reportage natao tatao amin'ny savonnerie tropicale be dehibe reo zavatra misy atao anatiny ka eo zany ny zavatra anankiray aloha isika samy isika aloha dia izao takidio fa raha misy flipperie mitobaka eto a misy ireo savony avy any ivelany mitobaka misy ireo zavatra vita avy any ivelany a ny volantsika eto Madagasikara ny alaina hoentina any ivelany dikan'izay me mahantra le firenena ny faharoa dia ny tompona ndraiky mpanjakana ianareo tompona ndraiky mpanjakana tompona ndraiky traferina aloha eto amin'ny tany sy ny firenena ity nisy ny tsy fetezan-javatra nandritra ny disafotoana maherina zavantsika fa levatena aiza ny lesoka raha tena marina tsy mampaninina ny faninanana fa eo amin'ny hava alaina am'ireo entana avy any ivelany zao dia efa tokony isy a tsy hamono ny orinasa malagasy faharoa manaraka an'izay a ianareo tompona ndraiky mpanjakana faly fotsiny akamaroany sasany azo ny commission amin'ny entana mivetivera Madagasikara dia potika le izy manaraka an'izay ihany koa ao anatin'ny fomba fifampitezana dia trapanay hafary malagasy fa hoe tena efa tady potika ny fiarahamonina malagasy satria mafy loatra fitsikole fanatotoloana feteny tiako mipetraka zany androany dia izao hoe nampiseho ty zavatra androany ity ny arahany asa sy mifampiantso tamin'ny tompona ndraikitra ny fandaharana ny savonnerie tropicale hoe misy marary eto amintsika atraiza mifetra tokony akatsika an'izany ary inona ny andraikitra manana andraikitra amin'izay za manana andraikitra amin'izay ianao ary manana andraikitra amin'ny fanjakana ka raha metraka fanjakana matanjaka tsika dia ny industrie malagasy aloha tokony jerena hoe ahoana ny sehatra ny fifaninanana fa lasa fifaninanana bordel na fifaninanana tsy araka ny tokony ho izy ny ato ary ny problème tena goavana mipetraka dia ity hoe faly mihitsy isika anisan'izany zao ny enina amby roapolo jona efatra amby folo sy roa arivo teo dia vao remarquetsika hoe ny 9 isan-jato ny arendrina teto Madagasikara dia arendrina vita soloa 27 juin dia efa lasa miainga andray vola eto Madagasikara ho an'ny Chine sy ny sisa rehetra manaraka an'izay simba sotoavina ka zay namana alaina ampitainay eto androany hoe tokolahy vava fanjakana aoka zay fa misy ny point rouge a
teny eva danger potika ny toe-karena potika ny sosialy potika fitiavan-tanindrazana raha ohatra tsika ka tsy ajifa vita malagasy animba ny orinasa vita malagasy dia mitaky zay fiarovana ny orinasa malagasy condition reny ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany isorany ihany koa ny mpanaona ny fandarana dia ny université ifazy paramètre etsya beritrika ny coiffure du monde zay tsy ambodivona atsipony tady eny atandrokinomby ary atsipony teny eny ampony malamo ampaka homana ampomeritra zay ny masakazona tolotra veloma tompoko émission spéciale l'entrepreneur sehatra ho anao mpandraharaha. Vivez les nouveautés avec Coiffure du Monde. Extension des cheveux, arrivage des mèches d'extension 12 pouces à 20 pouces et de volume plus de qualité. 100% human hair. IFAJ vous propose des formations professionnelles en industriel, génie civil, tertiaire, informatique, paramédical, agro. Pour tout contact, 032 40 736 51. Fakiza elej utafita somatala kautala via faz dona marula sizai non li ujena ni sekuli asadi dendekicha arikyuni fialambuli natangani zimbana su anitani jazana bayejena balalama arifahu biasana sekulirani aite timiakina nifanzaka nefakusa tadidiu famanajireu lala sekulira mejika timita jamevocha ifaji lesekuta locha Tsara fiainana anasony firene azo antokany hoavy satria sekoly tena tsara ampiadana ampilamina ireo zanaka mampay sekoly rany aite tsy miankina amin'ny fanjaka nefa kosa tadidio fa manaty ireo lala Laissez coulter la noche. Seguridade mandai antar, a menina para sul, se mandava caçarão, se mandava cafinuna, de favita ni faji, kamana tuna denizao, se unufi sana chia, fangesia não. Seguridade mi aite. Miankina amin'ny fanjaka nefa kosa tadidio fa manaty ireo lala sekoly-ray mendrika ty mitatra mivoatra ifazy lay sekoly loatra sekoly-ray miaite tsy miankina amin'ny fanjaka nefa kosa tadidio fa manaty ireo lala sekoly-ray mendrika ty mitatra mivoatra ifazy lay sekoly loatra
Guide d'entrepreneur, acteur d'aujourd'hui, partenaire de demain. Développons ensemble nos entreprises